vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Batimax vous présente IBC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Croix-Rouge Malaga, Spamulchawanoni, IBC News. Manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo telo fatra vetrany kobaina miaraka aminao ato anatin'ny ABC News kobaina be otrikaina mety ho andrehetra arovo ny tenanao arovo koa ny hafa Ireo lohatenim-baovao. Manoloana ny fahafenoan'ny hôpitaly mandray ireo mararin'ny COVID-19 eto Antananarivo renivohitra dia nanambara androany ny Prime Ministra lehiben'ny governemanta fa any an-trano ireo olona tsy dia mila fanaraha-maso akaiky kanefa mitondra ny tsimokaretina no manaraka fitsaboana. Efa mahatratra ny 250 sy 500 ireo mitondra ny tsimokaretina COVID-19 amin'izao raha nitatitra io atoandreo ny tombony roa ny maty vokatry ny aretina omaly sy androany 100 ireo atranga vaovao eo amin'ny trangam-piaramonina tovolahy iray 23 taona indray no sarony sampandrarahany cybercriminalité nanaparitaka sary mamoafady tamin'ny tambazotra Facebook ka nahiditra mponja avy an-trano. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena metram-pialana io marainio ny Prime Ministra Frantsay Edouard Philippe raha ny fampitam-baovao avy amin'ny lapan'ny Elysée. Ora vitsy taorian' izay fialana izay nefa dia efa nanendry sahady ny osolon'ny filoha frantsay I Jean Castex izay ministry ny fahasalamana teo aloha araka izany no hitantana ny governemantany Emmanuel Macron manomboka izao. Zoma fa 3 Jolay taona 2020 ankafaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy no irosoko tokantranonao amin'ny alalan'izao fampalalam-baovao izao. Manasanao mpitiavana ary sy ampanajana ihany koa hiaraka aminay hatramin'ny farany. Etia mpiandohana ihany koa dia tiana ny mampatsiahy fa Andriamatoa ary Randrianarison izay mpandraharaha malagasy no vahin'ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity fa eto aloha dia ny vaovao momba ny coronavirus no isantarantsika izany. Toy ny omaly dia nitombo roa indray ireo olona namony ainy. Misa 50 ny fitambarany izay olona maty ny COVID-19 izay hatreto. Efa mahatratra 250 sy 500 ireo voan'izay aretina izay amin'izao fotoana izao 70 ireo sitrana vaovao raha ny antontanisa ofisialy nivoaka io atoandrio raha oary ny fanampanazavana manamarina izay. Anomboanazy moa dia miampiroa indray ireo lavi nyity valanaretina ity valanaretina COVID-19 ka miakatra 50 izany ny fitambaran'ireo olona namony ihany vokatry ny COVID-19 eto Madagasikara. Misan'ireo sitrana kosa dia 70 ary 100 ireo novoaka na ireo olona vaovao voatily mitondra ny tsimokaretina coronavirus. 250 sy 500 nisan'ireo olona nitondra ny tsimokaretina coronavirus nanomboka tamin'ny 50 ny volana martsa ka hatramin'ny omaly faharoa ny volana jolay 2020. Ao anatin'ireo 250 sy 500 ireo 2512 dia misy ny efa sitrana 75 sy 100 nisy ny efa nodimandry 50 ary ireo ka aktifa izany ankehitriny dia miisa 27 sy 1429. Ny forme grave kosa araka ny hitantsika teo ary moliverenana rehefa avy eo dia ny ampienina izany hoe 430 izy ireo ankehitriny.
Averu kely fa ramatoa Joary Randrianarson izay mpandraharaha malagasy no vahintsika any amin'ny faraparany fampalalam-baovao any izy moa dia izara ny olana izay niainan'izy ireo tao anatin'izay telo volana nisiny amehana ara-pahasalamana izay fatozantsika ihany ny fampalalam-baovao aloha manoloana ny fahafenoan'ny hôpitaly sy mandray ireo marary ny COVID-19 eto Antananarivo renivohitra dia nanambara androany ny Prime Ministre leben'ny gouvernement fa any an-trano ireo olona tsy dia mila fanaraha-maso akaiky kanefa mitondra ny tsimokaretina no manaraka fitsaboana efa misy ny fanaraha-maso ataon'ny mpitsabo amin'izy ireny raha ny fanehokevitra ankoatra izay dia nitondra fanazavana manoloana ny fitakiana sy ny fitarainana ataon'ireo mpitsabo mpanampy amin'ny tsy fampian ny fitaovana ihany koa ny Prime Ministre nambarany fa arovava mahery ny eninetsy no nozaraina omaly ho fanampiny ny fitaovana izay efa nome na ireo mpitsabo ireo fanampanazavana fitaovana ampiasain'ny mpitsabo sy mpitsabo mpanampy dia misy efa nazavainao be dia be ny izany zavatra rehetrarehetra mahakasika an'izany ny zavatra mbola tokony amboarina dia ny hoe ahoana ny fitsinjarana an'ireo fitaovana ireo any amin'ny hôpitaly ohatra zao omalinomany 60 000 ny masque izay nomena ny amin'ny hôpitaly anankiray tsirairay eto tampon-tanànany eto Antananarivo renivohitra zany 60 000 ny tsy maintsy ho zaraina ao anatin'izany mahampy zany misy ny stock ampiratanantsiny ny fitinam-panjakana dia mijery vaaolana izay akaiky sy vaaolana izay lavidavitra efa mijerantsika ny fomba ahafahantsika manao ny fiteliana ny amin'n'olona any amin'ny hôpitaly izay hita fa tsy mitondra ilay charge virale tsony kanefa mbola mipetraka anao amin'ny hôpitaly dia tsy maintsy mametraka zareo amin'ny toeran-kafa na mametraka zareo zany manohy ny fitsaboana anan-trano nytiako ambara amin'izany dia zao misy protocole izay efa napetraka antsika fa ny tena olana teo amintsika teo aloha dia tsy nafantsika manao ny fitiliana amin'ny famoanany olona roa izany hoe protocole de sortie ny fampitam-baovao avy amin'ny CHU Anosiala dia tsy mandray marary intsony izy ireo fa tsy ireo tena fantatra fa voan'ny COVID-19 sy tena voamarina fa mitondra izany aretina izany na ireo voalaza fa forme grave mba tsy hisian'ny faharatsian'ny lafin'ny fitsaboana moa dia tsy afaka ny anatanteraka ny asa tsy mifanaraka amin'ny fitaovana ananany ny hôpitaly raha ity fampitam-baovao ity hatrany misy ary ny laharana izay afaka antsony ireo tompona ndraikitry ny fahasalamana milohan'ny andefasina ireo marary ao amin'ny CHU Anosiala dia ny 034 66 785 76 raha tsy ahivina moa dia efa nampita vaovao ihany koa ny hôpitaly be fialatanany ny HGRA indray izay mifantoka amin'ny resaka fandidiana maika taorian'ny fanazavan'ny depute iray teto amin'ny fampalalam-baovao nanambara fa nisy masera iray namony ainy teo anivon'ny sekoly katolika iray teny Analamahitsy dia nitondra fanazavana momba izany ny tomponandraikitra teo anivon'ny sekoly androany nanambara fa tsy misy ifandraisany amin'ny coronavirus mihitsy ity tranga ity siarantsika avy hatrany ny fanampanazavana voalazany fa rodirodina ka ty aminay ny miaramila sy ny mpitandro filaminana dia tsy marina izay naneranay hoe alevina amin'io andro amin'ny fotoanaio ny razana tsy marina koa izay voalazany ihany koa hoe izay masera avy ato ihany no nanelin'ny vaovao a ary lazainy fa maropototra dia lavina ihany koa izay fa tsy marina dia izay ny tianay ampafantarina fa nandritra an'izay fotoan'izay dia fanapaha-kevitra avy aminay a noho ny zava-misy eto amin'ny firenena no nandevina ny razana ny ampitsony na fatesany fa tsy nisy olona na iray aza tonga taty aminay a naniry anay a ilaza fa tsy maintsy alevina amin'ny fotoan'io a ny razana izany masira reti-tratra ohatra ny
grippe sur une rose. Puis ça pour la grippe, on a pas naïve. Puis les messieurs marins, ils vont les diabétiques. Il faut la diabétique, c'est mal. On a ce mec qui donne les hirmbatans années. Puis ça, les glycémines. Non, des compas sont bêtes dans une arène, mais après les glycémines, ils aiment bien tout ma patience. Puis marins pas des messieurs, ils font un nouveau test. Dire négatif en test, tabou en une affaire. La fois va au Afakusa en Jaïsim Tarka Tifid Vitevch et Omni Sulmavambaoka, si Réofresamul Pyrénée, Nani Fanvan, si Fandanini Sulmavambaoka, Ani Fulavulandalana Vits, Manjafcha ni Paka Omal, Tafija Donatanzani, Wachani Fampenana, Ani Feptona et San Niptaj, Aomni Paka, Izelasa Telton, Ratuka et Fatona, Tewalu, Markensi Fangararana, Izanji, Wan Réofresamul Pyrénée, Vola. Zakumanti favo fecha ni a dossier zeutsaraina enenivu nisha pak Michelangelo Anzaka sima piona Anzalala. Nambarany solombavambahoaka fa manana fahefana manao lalana izy ireo ary afaka mitondra fanatsarana ireo firaisamonim-pirenena mahakasika ny fanovana izay nentina izy ireo mahakasika ny rizateny ao amin'ny tolo-dalàna mandrafitra ny ratsam-pitsarana misana ny ady amin'ny kolikoly na ny pak manodidina ny efatra teo mantsy ireo volavolan-dalàna na sim-panovana anefa ambaran'ny firaisamonim-pirenena homendrika tsy fangararana amin'ny asan'ny paka izany. Isany nasiana fanovana izao ohatra ny tsy tokony anagejana ny fananany voapanga iray raha toa ka sy mbola nivoaka ny valim-pitsarana azy izay manambara fa nokitiana ihany koa ny fepitaona izay isany ny paka noferana ho telo taona raha toa ka efa taona ary ihany koa ny fanalana ny mpikambana ao amin'ny paka raha misy fandikan-dalàna taon'izy ireo. Isany ny songadana indrindra ny fanesorana ny fahefan'ny paka hitsara ny raharaha ara-bola sy ara-toekarena izay ambaran'ny solombavam-bahoaka fa azo atao eny amin'ny fahefana mahazatra izany. Misy teboka vitsivitsy maromaro zany na sim-panovana natolotra anatiny io volavolana tolo-dalàna io zany dia tafiditra anatiny zany a dia ny fanazavana fitondrana an'ireo entana harena fananana kejaina zany a amafisina fa tokony ho atao tsara tantana anatina boky firaketana voamarina voatokana amin'izany. Ny antony dia mba hisiana fitantanana an'ireo fananan'olona ireo amin'ny fomba mangarahara sao dia isy anodikodina. Zava-misy eto amintsika matetika ny zavatra tazomin'ny fanjafitsarana sy ny olondrehetra ireny a misy fomba hafa ihany a ampiasan'ny olona azy, misy fomba hafa ihany a amarotana azy ihany a, misy fomba hafa zay tsy tokony ho zay akory fa ny didy fitsarana mivoaka farany no tokony hametra hoe ahoana ny manaovana an'ireo entanareo raha meloko amin'ilay fa fandikan-dalàna enjehana ilay tompony andraikitra lay olona tompony andraikitra tompony antoko zay vao tena irosoana amina resaka mety famarotana confiscation an'ireo zavatra harena ireo raha tsy meloka kosa miverina amin'ilay izy araka ny nanoratana azy ao amin'ny boky firaketana na mafisina anatin'ny tilalany ity zay raha amin'izay a dia ny tena azo lazaina zany fa raha miresaka lalàna tsika tsy hoe manamaivana projet de loi zay miainga matetika miainga raha teknika na reny hoe lalàna miainga avy any ministera tsirairay fa ny tolo-dalàna dia tena miainga avy amin'ny etetam-bahoaka satria ny solombavam-bahoaka no manao azy ka raha maro ny tolo-dalàna nataonay teto ny ainga misy moa nandeha misy a mbola ny ato fa raha mipaka manokana iny zao a dia matoa ny solombavam-bahoaka zay sady pay lalàna no filohan'ny voamerany lalàna nanao an'iny a dia miainga avy any amin'ny fahitany ny fomba fiasam-paka sy mifanatsarana avy any amin'ny vahoaka. Ny laza kilan'izay ny mpitondra teny ny governemanta fa tsy baiko avy amin'ireo mpikambana ny tokony anovana ireo tolo-dalàna ireo fa avy amin'ny solombavam-bahoaka manokana noho izy ireo manana fahefana nao lalàna mbola andrasana ny fankatoavany Anteny Mirandolona izany. Ya ka nisy ohatrany hoe fanomezan-tsiny zany nataony fiarahamonim-pirenena sy fa ataontsika hoe filazana zany hoe zahay atao anatin'ny governemanta mieritreritra hanovany tsokosoko ny lalàna mikasika ny pôle anticorruption na ny paka dia nanazava ny
gouvernement tamin'ny alalan'ny mpitondra-teniny izany a hoe tsy manana eritreritran' izany mihitsy ny fitondram-panjakana ary tsy zahay gouvernement no manana eritreritra hikitika an'ilay lalàna mikasika ny pôle anticorruption io fa ny solombavam-bahoaka. Tsara manamarika amintsika fa na ny solombavam-bahoaka na ny gouvernement, zany hoe na ny parlement na ny gouvernement dia samy manana n'ilay antsontsika amin'ny teny vahiny hoe initiative de loi, zany hoe samy afaka manao lalàna zany. Tsy voatery hoe rehefa misy lalàna kitihana zany dia ny gouvernement no manao azy, izay zany no nazavain'ny gouvernement. Ankilany nambaran'ny firaisamonim-pirenena androany fa tsy nisy fampahafantarana mialohan'ny fandaniany ny solombavam-bahoaka izany. Misy ambadika politika rahateo ireo ka manay izy ireo ny amin'ny sy ny kolokolo-goavana ambadika io fanovana io mifangaro ary tsy misy mampiavaka azy intsony ny andraikitra sahany ireo rantsana miady amin'ny kolokoly eto Madagasikara. La fomba vao hafa kosa indray olona dimy no voasarika ary nahazo moto Peugeot tamin'ny fisariana ny lalao talia androany. Ankoatra izay dia loka maro ihany koa no nozaraina toy ny Feralis sy ny Panier Garni. Olona zato no nosariana ka nahazo loka tamin'izany. Sindiarantsika ity fanadihadiana dokam-barotra ity. Raha fahazanjanahary Richard, raha arinirina Karina Marie Patricia, raha soana antenaina Claire Tatiana, raha tovonary Ertina, ireo no nahazo ny loka goavana dia ny moto scooter Peugeot nandritra ny fisariana ny lalao talia androany tetsy akorindrano. Ankoatra ireo dia loka maro ihany koa no nozaraina tamin'izany, ao ohatra ny Feralise, Panier Garni maromaro, ny machine kafe sy ny sisa. Sarotra dia sarotra tokoa anatitra ny fisariana daholo ny olona rehetra fa noho ny amin'ny ara-pahasalamana dia ny polisy de jeu no isolotena ny antsika rehetra anatanteraka izany dia misy ny ofisie tovo ao. Dia efa hitantsika ato fa mandeha ny fisariana ny talia ny loka ho azo amin'izany moa manako tsara vitany dia moto Peugeot Kisby anankidimy sipahan'olondro amin'ny havanarasoara anankidimy déjeuner ao amin'ny tambo suite anankidimy manolondro ihany koa izy io. Misy ny machine kafe tafe espresso beka fitali dia misy ny fanaovam-bolo remington telopolo isa miaraka amin'ny epilateur dia ny farany indrindra Panier Garni dimampolo isa be izao ao amin'ny tsara vitany, izany hoe loka zato no zaraina ho an'ireo rehetra tsara vitany. Tsy hijanona treo ny hetsika sy ny kilalao iarahana amin'ny Italia fa misy foana ihany koa ary azo arahina tsy tapaka ny pejy Facebook izany. Toy izao kosa ny fepetra notakiana nahafana ny sarika ireo olona zato ireo. Ny fandraisana anjara moa izany dia misokatra ho an'olona rehetra na eto Antananarivo na any amin'ny provinsy dia nanangona fonosana talia anankiroa izy ireo nakotsaka tao anaty valopy dia nasiana ny anarana sy ny fanampinanarana dia ny laharany finday azahoana azy. Manasa ny rehetra naraka ny pejin'ny talia fa misy be dia be no karazana jeu ataontsika surtout eo amin'ny Facebook izany dia efa raha mitady ny hetsika manaraka izany izay hoe ihina no jeu atao manaraka efa any amin'ny talia. Raha tsy ahivana nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana martsa hatramin'ny 30 martsa lasa teo ity lalao niarahana tamin'ny talia. Travaux à risque. Éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Aïcha Maïtso. Manakarena
fikarakarana ampitiavana ireo omby ary fahaizamanao malagasy. Ireo ihany no ilainy sokole mba hanomezana anao ny tsara indrindra. Vita avy amin'ny ronono velona, tsara sy matsiro avy eo Antsirabe. Sokole, ny tsiro tena izy. Tsy manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo telo fatra vetrany ho fanampin'ny orinasa sosialy Nutrizaz sy ireo mpiara-miombonantoka aminy mba hanomezana sakafo be otrikaina feno hery fiarovana ny zaza sy ny fianakaviana manontolo manoloana ny valanaretina COVID-19. Tolotra manan-kery ny 5 jona hatramin'ny 30 jona 2020. Ireo mpanentana isa-pokotany manao ny fanamiana Nutrizaz ihany no mitsinjara izany. Mpiara-miombonantoka ministeran'ny fahasalamana, ONN, GRET, Principauté de Monaco, Vanaingy, Fondation Artelia ary ny Union Européenne. Kobaina, be otrikaina, mety ho andrehetra. Arovo ny tenanao, arovoko ny hafa. Dia ankasitrahako indrindra ianao mbola manaraka hatrany ny fampalalam-baovao. Mampiakam-peo amin'ny sazy miompampana miatra amin'izy ireo ao anatin'izao fotoan'ny amehana izao ny mpitatitra eto andrenivohitra sy ny mivoaka andrenivohitra. Efa mananika 100 ireo fiara-pitatitra izay nampidirina foriera hatramin'ny androany ary hatramin'ny 5 tapitrisa ariary ny lamandy faina ao anatin'ny 100 andro. Hitsahatra tsy hiasa ireo mpitatitra raha tsy misy fiovana ity kana vola mepapana ity araka ny fanambaran'izy ireo androany. Clarisse Razairmanana sy Andrarimanana no mpondra ny andindininy izay. Araka ny fanambarana nataon'ireo mpitatitra sy tompona fiara androany, tandrevaka ataon'ny mpandeha no mahavoasazy ny maro amin'ireo mpamily sy ny receveur. Misy ireo mpandeha manao arovava ara-dalàna eo ampiakarana ny taxi be, kanefa manala izany rehefa mahazo toerana ka izay no sarony mpitandro filaminana ka mahavoasazy azy ireo. Mijoro vavolombelona amin'izany ireto mpamily sy receveur ireto izay efa voatazona tany amin'ny violon vokatry ny tandrevaka ataon'ny mpandeha toy izany araka ny fitantarany. Voasazy ny polisy zahay ity tamin'ny talata teo. De misy taxi be anakitelo izay zany ny voasazyn'ny polisy teo amin'ny ariana nosy. San 83, san 9, san 5. Niaraka tamin'ny chauffeur telo, receveur telo, voyageur telo tsy nanao kasibosy tao anaty taxi be zany no nalain'ny polisy nety nanidy violon. Teny an-dalana nefa ny zavatra mampalahelo anay de misy voyageur ray nampiditsandro an'le taxi be sy ny chauffeur sy ny receveur. Avotitra ho azy ny an-dalana any ilena fa tsy miara-nidy violon taminay. De nanontany aho hoe efa ina sefo ny olana. De izy moa tonga de kasy ny receveur lao izy tsy nanao kasy bosy. Nefa za de niteny tsara anazy hoe kasy bosy ny lambary tsara. Ery ambony ery indray za to de nikapokapoha ny tômôbiliko ajanony aloha fa sory reo olo reo tonga de ndoa indrisy amidy de nidy taony violon zay tofoka efa hatramin'ny alina tsy mihoeny sakafo ny ambandondona mba hitany sakafo ary tsy mihoeny fa nesaka mihitsy atao anaty violon taona. Fanaretsaka nefa le violon kely da kely mifandimby matao ondana atao tamin'ny alina tsisy elanelana mihitsy na matory ary mipetraka. Fampidirana violon ny mpamily sy ny receveur miampy ny foriera sandaina 5,000 ariary isan'andro izay no sazy miatra amin'ireo mpitatitra tratra mandika lalàna na tsy manaja ny fepetra manokana momba ny ady amin'ny coronavirus. Tsy nisy fampahafantarana mialohan'ny mpitatitra ihany koa ny fiovana momba ny sarany foriera ity araka ny fanambarany solotenan'ireo mpitatitra nahitana mpamily sy receveur tompona andraikitry ny kooperativa ary tompona fiara. 5,000 ariary isan'andro ny sazy ny fiara zay midy foriera ny anosipatrana ary io nefa ny ao anatin'ny 100 andro dikan'izany dia 5,000 tapitrisa ny vola ho angatahana aminay mbola miampy ny foriera ao amin'ny central zay mitentina eo amin'ny manodidididina ny 9 alina sy 7 alina eo. Kanefa ny ity arete munisipaly ity tompoko dia misy destinataire le izy ary ny destinataire amin'ity arete munisipaly ity dia tsy tafiditra ao mihitsy ny UCTU, ny UCTS, ny FMA dikan'izany tompoko dia tsy fantatra mpitatitra mihitsy mikasika an'io resaka sazy alefan'ny commune urbaine Antananarivo anay io.
Miantsony tompona andraikitra ijery akaiky ny momba ity raharaha ity ireto mpitatitra andrenivohitra sy ny voaka andrenivohitra eo anivon'ny UCTU sy ny FMA ireto. Voalohany tsy tokony ho ny mpitatitra no saziana amin'ny tandrevaka ataon'ny mpandeha hoy ny fanambarana. Ny resevera dia efa manaramaso sy miezaka manaramaso ny mpandeha eo ampidirana, kanefa ny mpandeha sasany minia manala izany rehefa ny telefona na mihinakanina na koa reraka avy mandeha izy dia tonga anaty tonga ao anaty bus izy a dia asoron'ilay kasibosy. Angatahanay tompona fiara, tsy zakanay ny vola sazy izay takiana aminay tompoko tompona fiara izay tsy nanao adisoana, izay manodidina ny 2,500 sy 7,000 ao anatin'izao amehana izao. Aoka izay nanao adisoana no amin'ny resaka kasibosy sy zel no ampiarana ny sazy. Eo ankilan'izay, miantso ny mpitantana ny tanàna n'Antananarivo renivohitra ihany koa ireto mpitatitra ireto anafoana iofakana volan-tapitrisany amin'ny mpitatitra io. Tsy maintsy ato amin'ny asany izy ireo raha tsy misy ny fandraisana andraikitra hoetrany ny fanambarana. Izay tsy nalefany amin'ny tsy nalefany taty aminay ity taratasy ity nefany a ampandoavany an'ilay sazy zay noho izany zay raha mbola misiriziry amin'ny heviny izy dia zay mitsy anatsahatra ny asanay zay tompoko, ny asa fitaterinay tompotsika. Zay no natongany miteny manao hoe miangavy amin'ny ministra sy filoham-pirenena aloha zay a hijery akaiky anay aloha amin'ny olana io fa rehefa tsy andray andraikitra izy dia andray andraikitra zay tompoko. Raha tsy ivina, nanomboka tamin'ity herinandro ity no niatra ny sazy fampidirana violon izay tratra tsy manaja ireo fepetra napetraka ho fifehezana fianaky ny koronavirus. Tafiditra ao anatin'izany ny tsy fanaovana arotava ary ny fitondrana mpandeha mihoatra ny voafaritra amin'izao fotoanany amehana izao ho an'ny mpitatitra. Mikasika ny famatsiana jiro sy rano kosa indray, nampitomboana hatramin'ny faran'ny volana itsahana ny farafandoavan'ny mpanjifa ny faktiora isam-bolana araka ny nambara teo anivon'ny jiramandro hoany. Nanokafana kioska manokana ihany koa ny famahana ny olan'ireo mpanjifa na ray faktiora tsy aradrariny ho famahana ny olana araka ny nambaran'ireo mpitarika ny jirama nanoloana ny mpanao gazety androany. Clarisse Razaharimanana sy Andro Zarimanana. Mpanjifa 500 eo no efa voamarina fa nisedra olana tamin'ny faktiora treto araka ny tarehimarika nomeny tale jeneralin'ny jirama. Analiny kosa ireo mpanjifa naovana ny angom-baovao amin'ny alalan'ny fifampiresahana ahafahana mamantatra ireo tena nisedra olana. Faktiora midangana tsy araka ny tokony ho izy, faktiora tonga indrona mihoatra ny indrota ao anatiny iray volana. Isy toerana manokana andray ny mpanjifa voakasika izany manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao eny amin'ny masovony jirama rehetra eto andrenivohitra. Ny fitarainan'ireo mpanjifa zany a dia ho jerena eo an-toerana ary tadavana vahaolana eo an-toerana. Ny mpanjifa rehetra izay nahazo faktiora ambony lavitra noho ny mahazatra dia nandray fanapaha-kevitra ny orinasantsika jirama fa mahazo mandotsy kelikely an'io fakturany io a hatramin'ny enim-bolana. Raha toa ka misy fahatsoana eo amin'ilay indexan compteur, zany hoe fandraisana ny indexan compteur dia mazava ho azy a fa ahitsy avy hatrany a da io fahatsoana io ary amerenana ny faktiora amin'ny loaniny zany. Raha misy olana hafa izay tao amin'ny jirama ny responsabilité ka nahatonga fiakaran'ny faktiora dia amboariny ny faktiora iny a mba hitovy amin'ilay faktiora mahazatra ary mitady vahaolana miaraka amin'ny mpanjifa ny jirama mba amerenana amin'ny loaniny zany ny zava-misy a mahakasika an'io mpanjifa io. Tao anatin'ny fampiarana ny fanatsarana ny tolotra arabarotra eo anivon'ny jirama no nahitana ireo olana nampitaraina ny mpanjifa maro. Efa nisy ihany koa ny fepetra noraisina ho an'ny mpiasa nanao fahadisoana tao anatin'izany. Zony mpanjifa feno ny manao fitarainana raha misy fomba fiasa tsy mazava hitany ary tokony indray andraikitra amin'izany ny rehetra mba hisi ny fanatsarana ho irabetsaralita mpikambany eo anivon'ny filankevi-pitantanana misy olotena ny mpiarony zony mpanjifa. Aitio zay tsy mety fanapa-kevitra ny raisina erreur ny raisiny jirama. Aitio na ny amfandraisana olona na ny amfanaovana reny faktura reny zay nisy erreur aitio a de aitio arak'izay ny fakturan'izay olona voakasika an'izay fa ny zavatra antso atao ho an'ny mpanjifa fotsiny de tsotra.
mpanjifa mila mandray ndraikitsika zany hoe rehefa misy fitarainana ataonao ho atsy lany andro anatin'ny Facebook fotsiny na fonino fa tongava any amin'ny jirama tonda lay fitarainana satria tsika manana zo henoina manana zo zany hoe henonotsika rehefa mitaraina manana zo tsika droit à l'information ndro ampafantarina atsika izy ary mananjoko tsika ho beazina arakan'izay hoe beazina tsika zao hanonjy any jirama hoe rehefa misy zavatra tsy mety na tsy hofanaraka amin'nysainao any anatiny any. Tsy ivina fa mitoetra ny fampiarana ireo fepetra manokana no raisina ahafahan'ny mpanjifa mandotso kelikely ny vidiny fakturany ao anatin'izao fiatrehana ny amehana izao. Ireo faritra voakasiky ny fiboana no voakasika izany. Fepetra vaovao hositrain'ny mpanjifa rehetra kosa ny fanitarana ny afe-potoana farany ahafahana mandoa ny vidiny faktura izay hitarina hatramin'ny farany volana itsahana raha toka folo andro ihany izany teo aloha. Ny farana androany sy ny enimpolo andro fivoriana ara-potoana voalohany nitanterahana ireo antenoera roa tonta izay nandinihana ny tolo-dalàna avy amin'ny governemanta mikasika ny fankatoavana ireo andinin-dalàna izay nasipanitsiana fa indrindra ny lalàna mifehy ny tetim-pilam-panjakana 20 sy 2 arivo. Teboka maromaro no namarin'ny filohan'ny antenoeram-pirenena androany anisany ny fanampiana ny fitondram-panjakana amin'ny fitakiana ireo nosy Malagasy. Mikela Andrianjaka eo amin'ny sarin'ny mampionina Andrianjalala. Anampy ny fanjakana ireo solombavam-bahoaka ho fitakiana ireo nosy Malagasy araka ny fanazavan'ny filohan'ny antenimiera-pirenena androany. Nasiany resaka ihany koa ny mikasika ny fanehoan-kevitra izay mivoana amin'ny fahalalahana ary ny fananganana ny kolizia ao anaty rovo izay nambarany fa tokony aka ny hevitry ny solombavam-bahoaka rehefa misy ny fikitihana sy ny fanavaozana tahaka ireny. Fa miaina tanteraka ao anatin'ny demokrasia sika izao, malalaka moa ny fanehoan-kevitra ka mitobaka izay tsizy ny tsikera atao amin'ny mpitondra eo indrindra no mijoro ny antenimiera-pirenena mba hampita hafatra mahakasika izay fanehoan-kevitry ny mpakasitraka sy ny tsy mpakasitraka ny fitondrana. Aoka kosa nefa mba hanaja ny fetra ny fahalalahana miteny ka mba tsy hamafy vaovao tsy marina na koa hoe vaovao tsy voamarina. Mahakasika ny resaka kolize eny amin'ny rovan'ny Manjakamiadana izay nahabe resaka tokoa taovao dia efa nitondra ny fanazavana mahakasika izany ny filoham-pirenena tamin'ny alahady faraky amin'ny 30 ny volana mey lasa teo teny amin'ny lavam-panjakana iavoloha ka heverinay fa voavany mandritra izany ny fanontaniana manitikitika hafatra iray nefa nomba tiana hiapetraka azahadina ny antenimiera-pirenena rehefa misy fandraisana fanapaha-kevitra mety hisy fiantraikany lehibe sy sarotra raha ho an'ny antenimiera-pirenena manokana heritaona izay no nandraisan'ireo solombavam-bahoaka ny toerany. Maro ny fanahy napetraka ity andro-panjakana ity ny amin'ny famerenana ny asiny eo anivon'ny antenimiera-pirenena toy ny fanafoanana ny kolikoly eo anivon'ity antenimiera ity. Eo ihany koa ny fanavaozana ny fitsipika anatiny mifehy ireo solombavam-bahoaka na ny code d'etique et déontologie. Vao tonga teo amin'ny fitantanany antenimiera tokoa mantsy dia napetraka ny fanamby ny amerenana ny asin'ity andrim-panjakana ity. Ny rosoana tokoa izany ka fanaovana fotodrafitra samaro no ny rosoana teo anivon'ny lapa. Nitondrana fanavaozana ny fitsipika anatiny fehy ny antenimiera-pirenena. Nandraisana fepetra ny fomba ialana amin'ny fivadibadihana ara-politika na ny nomadisme politika. Nampitomboana ny fetisa faravahankeliny mandrafitra ny mpikambana ao amin'ny vondrona parlementaire foana tato amin'ny antenimiera-pirenena izany
misy olombavam-bahoaka manao kolikoly izany ankehitriny eo manadiasa maanazy mariana fa araka ny voalaza ao amin'ny andininy fahadimy amin'ny fitopolo ao amin'ny lalam-panondrenana dia mivory ara-potoana indroa isan-taona ny antin'ny miram-pirenena andinina ny lalàna mifehy tetibolam-panjakana 60 andro araka izany no nomena ireo solombavam-bahoaka sy ireo olona andanina ireo tolon-dalana maro samihafa fa ny zava-dehibe ny lalàna mifehy tetibolam-panjakana izay nasiam-panitsiana ankilany ny farana androany ihany koa ny fitoam-pivoriana ara-potoanan'ireo olona tetsy amin'ny lapany nosy kely Ratsihivana, naritra 60 andro ny fivoriana ny parlementa rotonta teny amin'ny CCI ny an'ireo solombavam-bahoaka ary teny amin'ny lapana nosy kely kosa ho an'ireo olona. Eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa indray, tovolahy 23 taona no nahitra ponja rehefa nanaparitaka sary mamoafady an'ankizy vavikely 15 taona iray. Ity farany izay norahonany tamin'ny alalan'izay sary izay ratoa ka milaza ny marina amin'ny isa ray aman-dreniny. Fanadihadiana hoentin'i Mikaela Ramarolahy eo amin'ny sary ny anjara mananjoelina. Ankizy vavy 15 taona no naolana ity tovolahy 23 taona hita amin'ny sary ity izay efa voasambotry ny polisy dia tsy sabotsina mena. Raha ny filazana ity tovolahy ity, efa ela izy no nitsiriritra ilay ankizy vavy ka rehefa tratrany tany amin'ny toerana mangina ity farany dia nanaparany ny filandratsiny. Taorian'ilay fanolanana nahazo ilay ankizy vavy dia nalainy io tovolahy io sary izy ary dia iny sary iny no nentiny nandrahonana azy mba tsy hiteniteny amin'ny ray aman-dreniny ary anaiky hatrany ny sitrapony isaky ny mitady firaisana ara-nofo aminy ity tovolahy ity raha tsy izany dia aparitany any amin'ny Facebook ireo sary ireo. Taty aoriana nefa dia nisafidy ny voaka tao anatin'ny fanginany ilay tovovavy niara-ny asa ratsiny ary dia tsy nanaiky intsony ka dia naparitaka ilay tovolahy tany anatin'ny tambazotra nytserasera ilay sary. Ny ray aman-dreniny ilay tovovavy no nahita ireo sary ireo tany amin'ny Facebook ka nitory avy hatrany tao amin'ny polisim-pirenena misahana ny siberkriminalite. Nanao ny fanadihadiana sy nitady ilay tovolahy ny polisy ka trahatehaka tetsy sabotsina mena ity mpanolana ity. Niaiky ny elony izy ary rehefa natolotra ny fitsarana dia nahiditra mponja dia ny antany mora. Raha misy moa ny mahita tranga erisetra atao amin'ny ankizy dia azo atao avy hatrany no miantso ny laharana maintso 7/100 na ny 147. Azo atao ihany koa na ny manao fitorohana ao amin'ny tranokalam-pifandraisana aro zaza. Maresaka iraisam-pirenena indray nametra-pialana io maraina io ny Prime Ministra frantsay Edouard Philippe raha ny fampitam-baovao avy ao amin'ny lapany Elysée. Ora vitsy taorian' izay fialan'izay anefa dia efa nanendry sahady ny hosolony ny filoha frantsay. I Jean Castex izay ministry ny fahasalamana teo aloha araka izany no hitantana ny governemanta ny Emmanuel Macron manomboka izao fanadihadiana. C'est un homme discret qui entre aujourd'hui dans la lumière. Sa dernière mission... Efa ofisial araka izany fa niala tsy ho lehibe ny governemanta frantsay intsony i Edouard Philippe. Nametraka izany taratasy fialana izany ho an'ny filoha frantsay Emmanuel Macron ny tenany raha ny fampitam-baovao androany. Isan'ny antony voalohany amin'izao fialana izao ny nahalany azy indray ho ben-tananan'ny Havre. Raha ny fanadihadian'ny Harris Interactive nivoaka tamin'ny 28 jona lasa teo moa dia 5/50 isan-jato ny vahoaka frantsay no maniry ny anohizany tantanany governemanta frantsay. Ora vitsy taorian' izay filazana izay anefa dia nanendry ny Prime Ministra vaovao ny filoha frantsay. Ny ministry ny fahasalamana Jean Castex no notendrena ho Prime Ministra. Nantsoina ihany koa ity farany hoe Monsieur Déconfinement no ny fandraisana andraikitra nataony farany teo. 5/50 taona ny tenany ary izao Prime Ministra izao. Parmi les priorités, le Ségur de la Santé, un chantier sur le grand.
Fa ny hoe tsika hifanaovam-beloma amin'n'ity androanyity kosa tompokilasy tombokovavy dia nyresadresaka ny fanaovan'ny mpanao gazetinay Mikaela Ramarola tamin-dramatoa Joary Randrianarison izay mpandrara malagasy izara ny olana no sedrain'izy ireo tao anatin'izay telo volana nisy ny amehana ara-pahasalamana izay hiasaiko ampitiavana renao anaraka izay hatramin'ny farany. Araka ny fanampanantenana teny ampiandohana dia manana vahiny fampalalam-bavao amin'ity hariva ity hatsiza izany fa Joary Randrianarisoa mpandrara eo amin'ireo fikarakarana lanonana ireny. Miarabanao madame Joary, tonga soa eto amin'ny fampalalam-bavao ny ABC amin'ity hariva ity. Miarabanao monsieur Mika, miaraba ny mpijery rehetra ny an-tokantrano amin'izao alina izao. Ia, fantaniko voalohany avy hatrany moa dia hoe telo volana izay ny confinement, efa mivahatra amin'ny dimora hariva ihany koa ny fafahana miasa. Nanao ahoana ny atao hoe bilona, atao hoe tatitra fohy na ny zava-nitranga teo amin'ny fidiram-bola sy ny famoham-bola tao anatin'izay fotoana izay ho anareo? Ka ny hitantsika moa dia confinement izay telo volana tena izahay no voakasika voalohany indrindra tao anatin'ny resaka confinement. Izahay tsy nahazo miasa voalohany vao nanomboka ny kabary hoe misy ny confinement dia tonga dia ny famoriana olona no voakasika voalohany indrindra tao anatin'izany. Tao anatin'izany izahay dia tena tsy nampidibola mihitsy nandritran'izay telo volana izay fa tena hoe nikatso tanteraka ny orinasanay. Nandritran'izany araka ny orinasa, ohatra ny orinasa rehetrarehetra dia misy ny fotoana ny atao hoe saison morte, dia misy ny haute saison ny janvier, février, mars, dia anisan'ny saison tena hoe maty ho anay, tsy misy asa mandritra ny fotoana io. Dia vao nanomboka zany izay anomboka ikommence amin'ilay hoe misy anomboka izay misy asa amin'izay dia tonga dia teo nanomboka ilay confinement, izany hoe atreto izany ny taonanay ny am-bolana voalohanay ny 2020 dia tena mbola tsy nisy vola niditra taminay mihitsiny atreto aloha. Manoloana an'izany nefany dia maro ny sarotra enjehanay satria izahay misy aminay manofa trano, ny tompontrano tsy azonao negosiena hoe tsy azonao ifandrarana hoe tsy andofa trano aloha amin'ity, iny koa tsy na fidiran'ny volany tsy afaka lavina ny anazy. Manofa trano izay misy manofa trano amin'ny hoe petrahana, misy manofa trano amin'ny resaka depôna materiel, iny koa tsy azonao atao aiza ny entanao fa tsy maintsy ampanofa hofaina ihany ny trano dia aloha ihany nofa trano. Manana mpiasa koa izahay ohatra ny orinasa rehetrarehetra tsy maintsy andoavana karama isam-bolana, izany rehetrarehetra izany ny sarotra anay nandritran'izay telo volana izay ny vola miditra taminay nefany tena tsy nisy mihitsiny. Manao hoana kosa indray ilay hoe fanapaha-kevitra ny hoe tsy mihoatra ny 50 olona no afaka atao izany ho anareo? Tsy tena mahavany olana anay ilay atao hoe ilay 50 satria tena azo lazainay hoe kely loatra, kely loatra ilay 50 satria raha ohatra izao lanonana anankiray raha iresaka fotsiny tsika natao hoe mariage anankiray na fiancé, ao anatin'ny mariage anankiray tsy maintsy misy ny serveur, misy ny traiteur, misy ny sono, misy ny technicien na son, misy ny resaka lumière, dia misy koa ny technicien manaraka an'ireny dia reny olona ireny dia efa mandinany eo amin'ny 50 eo raha kely indrindra. Dia raha ohatra izany ka 50 ny resantsika dia analana 50, 35 izany sisa ny olona azo tonga eo dia tsy dia mazoto ny olona ao anatin'izay. Dia nefany raha tsy mazoto ny olona dia manao izy any an-tranony ihany dia voafetra izany izahay mpisehatra ao anatin'ny fikarakarana lanonana nefa dia efa tena marobe, izany hoe na nisy ihany raha ho an'ny tenako manokana izao efa niasa indray mandeha tao anatin'ity confinement ity tao anatin'ny hoe 50 personnes fa indray mandeha ao anatin'ny telo volana, izahay nefa zatra raha hoe niasa tr'izay manomboka zoma, sabotsy, lahady miasa foana, dia nefa ny tao anatin'ny telo volana izay indray mandeha no nisy ny antso mba hanao an'izay, izany hoe mivitsy izany ny olona mazoto ao anatin'ilay hoe hanao an'ilay telo 50 personne izahay koa nefa efa betsaka ao anatin'ilay resaka concurrence izany, dia tsy tena hoe nandamina anay izany alohany raha iny resaka iny. Fa manoloana an'izay hoe nanao hoana ny fampiasam-bola sy ny fidiram-bola amin'izay hoe 50 personne izay? Tena ny ena, tena azo lazaina hoe tena hoe
Aiza ho aiza kosa indray ny fiverenan'ny aktivite anareo sy ny asanareo amin'ny laonina amin'izao fotoana izao hoe indrindra manoloana ny famahana tsikelikely sy ny fiobohana famahana tsikelikely ny fiobohana izany ny rosoan'ny fitondram-panjakana famahana tsikelikely ny fiobohana no ny rosoan'zareo a fa izahay eo amin'ny sehatra eo amin'ny fikarakarana lanonana dia tsy mbola voakitika mihitsy satria eto fa mbola voatazona foana ny anaina hoe 50 personnes izany hoe tsy misy dia fehany be loatra aty aminay izany tsy misy fihatraikany aty aminay ny hoe hatramin'ny dimy na hatramin'nyna toko hoe tamin'ny telo na tamin'ny dimy tsy dia tena nisy izany hoe fihatraikany aty aminay a fa atreto aloha ny dia tena mbola tsy miasa izay tena mbola sahirana izay tena mbola tsy mampidi-bola izay fantaniako manaraka ny hoe efa misy ny vaaolana sy ny fahafahan'ny sehatra tsy miankina mindram-bola amin'ny tany ambany dia ambany atao hoe eny amin'ireo banky ireo tsy mamany olanareo hoe izany zavatra izany efa izay lalana efa hoe ny faritan'ny fitondram-panjakana izay tsara marianay ity am-piandohana fa ny mpandraha ny akabetsahanay mpandraha ohatran'izao a dia manao pré any amin'ny banky avokoa le fampindramam-bola azo io a tsy fampindramam-bola fa mifanjakana directa makaty aminay fa mbola mandalo a banky izahay nefany a ny akabetsahany hoy aho tsy tena hoe izahay rehetrarehetra na izao na fa ny akabetsahany a dia efa manana ny atao hoe pré any amin'ny banky avokoa ka tsy afaka intsony izany izay irenouvele any hoe pré anay a raha tsy efa vitany eo a na farafahalohany a 50% paye ao anatin'ny pré izay vao afaka mandroso ao anatin'izay indray izany hoe tsy nietraika taty aminay mivantana izany a le hoe afaka le fanalefa pré io izany tsy mbola misy efehany aty aminay hatramin'zay afaka mame ohatra ve ianao ohatra hoe mindram-bola ohatra ny ahoana sy ahoana famerena anazy manoloana zay raha amina banky anankiray a dia mbola mindram-bola izay a ao anatiny izay izy amany raha fitiniko ilay izy a raha tsoriko a dia eo amin'ny novembre décembre izay a manafatra entana satria araka ilay nylazaiko teny aloha teny a dia saison mortanay ny janvier février mars dia ny début d'année anay izany dia ny avril izany hoe ny avril izay a efa tonga ny entanay a dia amin'iny novembre iny izay no maka vola raha amin'izao izany ohatra ka mame an'ilay findramam-bola ny fanjakana izahay nefany a vao tamin'ny novembre na tamin'ny décembre na taoko tamin'ny janvier ny naka an'ilay pré anay tsy afaka mihitsy izay a andeha akandray amin'izao fotoana izao ka tsy tena mbola any amin'ny décembre any a na ohatran'izany izany dia izany hoe tsy mbola azahoanay tombontsoa izany a le resaka pré aloha ny atreto raha tsy hoe misy zavatra hafa nga hoe tsy miditra amin'ny alalan'ny banky le pré fa tonga dia entre fanjakana sy zahay satria koa mantsiny a nisy ny atao hoe fanalefahana pré échéance izany tsy mandoa échéance izany ny mpandraha satria tsy niasa izay zavatra izay nefany a ny fond ny montant aloha izany no tsy aloha mandritry ny volana fa ny intérêt a dia misy foana ny mandritry ny volana izany tsy maintsy nandoavana intérêt foana ny mars avril ny mai fa ny juin fa tsy hoe tsy nandoavana fa fa ahemitra fotsiny izany hoe nanaovan'ny banka tableau d'amortissement vaovao izany zahay a ahafahany récupéré an'lay intérêt an'zareo a nandritran'izay fotoana tsy nandoavan'izay fa ankehitriny kosa nefany a amin'izao juillet izao efa ny tamin'ndimy ny confinement izany efa misokatra hatramin'ny dimy a dia efa tsy misy tsony ny hoe fanalefana na hoe tsy fandoavana fa efa tena tsy maintsy a mandoa amin'izay izay a manomboka izao izany hoe izahay mbola tsy miasa fa ny banky a anisany a arak'la anatiny indray izany amin'izao a fanampin'la sarge efa nyresahako tany aloha hoe
mpanampy a ho fatrano sy ny karazany a andifanampy andraizany izy amin'ity mois de juillet ity zany fantaniko farany hoe malaonan'izay tranga rehetra zay tao anatin'izay telo volana zay sy ny olana atao hoe ny ainanareo sy mbola iainanareo hatramin'izao inona amin'izany ny hoe andrasanareo amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny zavatra andrasanay ngambany dia tsotra raha ohatra izahay ka anao événement anatina 50 personnes a tsy misy a olona andeha zaka anofa espace ngeza be anaovana 50 personnes fa tsy maintsy anofa an'ilay kelikely ihany izy izany hoe efa nisinisika ihany ilay olona eo raha ohatra kosa nefa ngaha mba afaka hitarina zavatra indrasanaa dia mba hitarina kely 50 fa tena kely loatra raha mba 100 a na mba 150 fa rahafabetsany a mba mety a ho tafavoaka ihany izay a mba mety azotony olona azotony client a anao ny événement anzareo fa ro manaraka an'izay a izahay a raha ohatra hoe misokatra zao ny asa rehetra izahay tsy mitovy amin'ny mpivarotra tsy mitovy amin'ny mpivarotra tsotra izay a ka andeha hamelatre tany any an-tsena dia tonga dia misy mividy dia mahazo vola fa ny ao anatin'ny événement a mbola misy ny invitation a mbola misy ny réservation a mbola marobe ny zavatra homanina ao anatin'izay a dia izany hoe mbola tena mbola mila ny amin'ny roa volana telo volana any raha mbola azo jerena ny eo amin'ny hoe fanitarana ny isan'ny olona azonay a voriana dia tena izay zao ny mahavaaolana anay satria nefa nangataka mantsy zahay a amin'ny hoe fanampiana mbola tsy nahazo zay atreto tsy mbola nisy fanampiana voarainay manokana mihintsiny tamin'ity sehatra ity izany dia tsy te hangataka an'izay tsony izay satria mety efa tsy manana fahafahana ny fanjakana matoa tsy namaly anay fa ny angatahanay dia hoe aleo izay a mba hiasa izany izay ihany no angatahanay ia misy tsikaritra kely fotsiny tamin'izay ilay fangatahana izay so kosa raha hoe vitsinareo ny nanao an'izay fangatahana izay ka nahatonga an'ilay hoe tsy mbola nisy ny vali ny avy any amin'ny fitondram-panjakana ie manana fikambanana ihany izahay fa tsy tena hoe vitsy fa ohatrany somary takona kely izahay mpisehatra ao anatin'ny fikarakarana lanonana raha mihoatra ny activité an'olona hafa dia eo indrindra ny mahatonga an'ilay izy hoe mety hoe vitsy izay nefa izay tsy vitsy a ny ao anatin'ny fikarakarana lanonana dia misy ny mpampanofa lumière sono mpampanofa chapiteau estrade mpihira dj salle traiteur ireny olo rehetrarehetrareny a tena olona maro be a no misehatra ao anatin'ilay izy a no mivelona ao anatin'ilay izy ankehitriny nefa raha olo ireo a dia tena sahirana ny maniakapetsahany a ny ankamarony a dia efa tena hoe mivarotra fananana satria efa tsy misy tsony ny atokana ozy izy ny fitenenana dia tena efa sahirany izahay izany ia sorina ianao a vahiny tato anatin'ny fampalalam-bavao tamin'n'ity ariva ity tsara tsy ivina ihany fa ijoary randrianarisoa mpandraraha eo amin'ny fikarakarana lanonana no ny vahiny teto amin'ny fampalalam-bavao tamin'n'ity androany ity misaotra anao a nandalo teto amin'ny fampalalam-bavao ny ABC misaotra ianao mika nanasa ia dia izay ihany koa no azo natolotra tamin'ny fampalalam-bavao tamin'n'ity ariva ity isaorina ianao nanaraka izany hatramin'ny farany aza misaraka amin'ny ABC atrandry ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho anao indray veloma to ABC News no narahinao teo niaraka tamin'ny Croix-Rouge Malagasy. Tolotra manokana kobahina masaka 300 ariary mahazo telo fatravetrany. ABC News no narahinao teo niaraka tamin'ny kobahina. Kobahina, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Arovo ny tenanao, arovoko ny hafa. Des perceuses, scie électrique, meuleuse et plus encore. Respectons les normes de sécurité. Batimax vous a présenté ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix.